Tompokolahy sy tovovavy, tafahoana soa indray isika. Ny fihaonantsika anie tsy ho sanatria fihaonan'ny zana-tohatra sy vavaranjo. Tsy ho sanatria fihaonan'ny zana-tohatra sy vavaranjo anie ny fihaonantsika fa mba ataontsika hoe fihaonan'ny diavolam-pararano sy ny farihy manganohano. Koa dia manolotra ny arahaba soa, arahaba tsara, tompokolahy sy tovovavy. Arahaba nanao ny tsara ho tsaroan'ny tsiaron'olombelona tompoko. Arahaba manao ny soa ho safon'olo ny fahasoavan'Andriamanitra. Mbola fotoam-pahavaratra isika izao ka ndeha hiresaka kely ihany ny amin'ny toetr'andro. Fotoam-pahavaratra dia hisian'ny atao hoe orana. Ny orana dia tsara avokoa fa misy ampahan'orana ihany izay atao hoe oran-dratsy. Oran-dratsy. Dia hazavaina kely amintsika. Ny oran-dratsy dia ilay entin'ny atao hoe rambon-danitra. Rambon-danitra. Ny rambon-danitra lanitra resahana eto tsy ny lanitra heverintsika amin'ny ara-pinoana fa anarana nomena ilay tadio vaventy, karazana tadio ihany izy fa vaventy be, iny no ataon'ny Ntaolo hoe ramodanitra. Mahery tokoa ny ramodanitra ary izy dia teraka noho ny fiovaovan'ny hafanana misy ety ambany masoandro. Ohatran'ny fahaterahan'ny tadio ihany e! Fa ny tadio fahitantsika dia kelikely. Fa ny ranon-danitra dia karazana tadio vaventy a, teraka tampoka fotoana tsy ampoizina, miha mahazo hery avy hatrany ary mivatravatra fiavy izay tsy izy. Fa izay lalovan'ny ranon-danitra dia motsana, potika, kila hotohoto. Fa ataony ray manongotra ny hazo tafo ary tahaky ny taratasy no itsofany ny tafo fanitso eny ambony eny. Simbany avokoa izay lalovan'ny ranon-danitra. Oran oran-dratsy no entiny amin'izany satria misy tafiotra mahery be mialoha azy, misy tafiotra mahery be miafara azy ary tsy mitovy fitodika fa raha mihodina avy ankavia miankavanana ilay tafiotra nialoha azy dia mihodina ankavanana miankavia indray ny tafiotra manaraka ny rambon-danitra. Noho izany, izay tsy potik'ilay lohany dia potiky ny rambony. Mahatsiravina ny rambon-danitra. Heverin'ny tany ama-monina fa tokony ho ravana malaky ny rambon-danitra. Nanana ny fomba izay noheveriny ny Malagasy handravana ny rambon-danitra. Tsy vitan'ny mpanao ody avandra samirery intsony izany fa ny tany ama-monina iray manontolo no manao izay handroahana ny rambon-danitra. Roahana no fiteny azy. Ka roahana, atao roakalika ny rambon-danitra. Misy fombafomba atao. Izay manana horonan-tsihy manondro amin'ny horonan-tsihy. Ny manana lavenom-potsy mamafy mitodika any aminy. Tato afara aza dia misy ny mifoka sigara mihitsy ka ny setroka sigara no atodika any amin'ilay rambon-danitra. Marihina, raha eny amin'ny 7 na 8 kilometatra miala amin'ny tena no misy ilay fiforonan'ny rambon-danitra dia ny ety amin'ny toerana ety mbola tsy maninona mihitsy, mbola tsy maheno n'inon'inona fa tsy ho ela dia ho tonga hanamotsana izy. Noho izany, izay mahita ny rambon-danitra dia manana adidy hanao an'izao fomba izao. Ao ny mivelon-damba, ao ny miteny mafy amin'ny horonantsy mandroaka ilay ramodanitra. Fady ny manonona ny anarany hoe ramodanitra amin'izao fotoana izay, fa tonga dia tsorina mihitsy hoe rambon'alika, rambon-kary, rambodoza, rambotsivanina, mianjera any amin'ny tany tsy misy vary. Averiko indray mandeha, rambon'alika, rambon-kary, rambotsivanina, rambon'atambo, mianjera any amin'ny tany tsy misy vary. Heverin'ny tany ama-monina ho adidy ny tsy maintsy mandroaka ny ranon-danitra tsy hitondra fanimbana ho an'ny voly. Marihina fa aorian'ny tafiotra entiny dia misy havandra vaventy miraraka amin'ny toerana andalovany. Tsy hitahita ihany koa anefa ny fahafatesan'ny ranon-danitra raha voahaja tsara izay fombafomba izay. Izay no masaka tompokolahy, masaka tompokovavy, azo naroso androany indray. Tsy mihambo ho fatratra toa antsy kely bezara fa zay kely fantatra no lazaina koa toko tapaka vilany tongilana tompoko zay tsy mety arina. Mankasitraka indrindra tompoko.